Akafalina izay no hitsidianay eto amin'ity fahitalavitra Viva ity ny tokatranao amin'izao alan'ny zoma ariva izao tonga soa ato anatin'ity fandaharana tantana dinika ambany tafitrano ity izay resadresantsika an'ireo vaovao maresaka nandritra ny herinandro na ny vaovao izay misintona ny mpanara-baovao ihany koa ny fanarahana izany amin'ity alina itya dia ireo mpanakanto no raisintsika eto amin'ity fandaharana data ity satria irahantsika mahalala tokoa fa misy ny fifandroritana eo amin'ny ministera ny kolontsaina sy ny serasera sy ireo mpanakanto mpikambana teo anivon'ny omta na mpikambana eo anivon'ny omta sy ny syndikan'ny mpanakanto ary eo ihany koa ireo mpikambana eo anivon'ny filankevi-pitantanan'izany omta izany jojoby izay mpikambana eo anivon'ny filankevi-pitantanana Samuela toraka izany ihany koa ary nini avy eo amin'ny tarika akika izay mpikambana tranainy teo anivon'ny omtary no raisintsika amin'ity ariva ity miarabanareo tompoko rahabe faly miarahaba zany re misaotra nanasanay eny ary efa natsidika teny ampiandohana moa fa misy tokoa izay a tady somary mienjandroa izay a irariana aloha hoe mbola tsy tapaka izay tady izay fa kely sis milaza ny ministera irositsika avy atrany ny adhevitra zany milaza ny ministera fa tamin'ny volana febroary no ianareo mpanakanto ihany no mitaky ny fanovana rafitra fanovana fomba fitantanana sy fanovana samihafa eo anivon'ny omta raha nambarany ministera eo moa nareo amaly azy rehefa nirosoana nefa izay fanovana zay hoy ny ministera dia misy aminareo indray izay vitsy anisa hoy ny ministera manakana an'le fanatsarana sy fanavaozana izay tiana atao ya marigny hoe izahay nangataka fagnovagna ao amin'ny omda zany hoe ny sata mifehy ny omda manko miteraka olana satria eo ambany fiahian'ny ministera ny kolontsaina zany ny omda zay ny lalàgna ka io fiahiana io a io ny miteraka olana ya noesoriny ministera zao ohatra ny tale teo aloha izay ara-dalàgna zay satria ny sata mifehiny omda ny ministera no miahy ny ministera no manendry ny tale tsy maro volagnanay ya satria ara-dalàgna zany ny nataony ministera zony zany de satria io sata io no miteraka olana angamba misy amintsika ny mahafantatra fa isaky ny miova ministra indraindray a mikitikitika ny omda foana fa ireo zoky teo aloha zany a mba nisy any ny azo ny resahana ya fa ireo zandrizandry taty aoriana za tsy teny zavatra maro a ka izahay zany nangataka hoe ovana ny satany omda ho atsaraina ny fomba fitantanana ny omda mila magnaraka ny toetrandro mila magnaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia marina izay taty aoriana ary a mbola iteny rahalahoko reo a misy sata misy volavolan-dalàna zany a nomenay namanay solombavam-bahoaka mba hoentiny any aminanteny miaram-pirenena olanina fa io moa zany a maro ny laharam-pahameagna ao amin'ny anteny miaram-pirenena zany a mbola tsy voadiniko io ka hofaranako ny ahy zany izahay marina miaiky hafa zahay nangataka fanovana nangataka fagnatsaragna nangataka zay fiovana maro fa izao ny ntsekenay ny tsekenay dia ny fandikan-dalàgna tsotry zao a ataon'ny ministry ny kolontsaina inona tompoko zay fandikan-dalàgna zay ny sata mifehiny omda dia misy ny filankevi-pitantanany omda izay
mandre anjara mdinika reeta tomba mpandusonga ni omda yuni panapakevta yuni manapaka mkasika ni tetbula sinu retareti zanwe ni flankev pitatana ni omda arizua misia owa ulumbwa fidi misia ulumbwa tenri izayesi Samuel azowa ulumbwa fidi zanwe ni pikamba ngowa mnyomda ni namaneza ni fidi aneya isultengazi amni adivta reeta ampandusunga nyomda ulumbwa fidi zahei misindreya ulumbwa tenri misulutenga ni ministera nvula o misulutenga ni ministera nficharanga o misulutenga ni ministera nkulsena o zanwe ula nutenrina fativo fidi ka yu filankev pitatana nyomda iwa si azo dingana aradalana zay agnatin'ny lalana fa ny ministra ankehitriwa tsy miraharaha nioa izy manao zay sympantany tsy mila hevitra aminay ary misy koa ny fivoriambe assemblée générale ny mpikambagna rehetra ao amin'ny omda zany io zany maka hevitra io zany mandre ny ambangovangony amin'ny fanapahan-kevitra isantona ya kayo fivoriambe io zany tsintsiny avy ny ministera koa tsintsiny avy ny fivoriambe no tsintsiny avy ny filankevy pitatanana izay misy olomboafidy ny mpikambagna tsirariny zany ka tsikenay ny tsirariny ya anapiko azy zay a dia tena manaiky tokoa fa nitaky fiovana fa matomy taky fiovana ianao dia mba manana eritreritra ao atao an'izao io atao an'ry io zava-dehibe amintsika gasy ny atao hoe teny miera fa tsy hoe satria izay mitaky fiovana ka raha mpanao foty izay dia hovanao mpanao vole tsy mety aminay izay tokony rehefa hoe mitaky an'la fiovana zay a dia tokony fandamintsika hoe ina ary la fiovana tadiavinareo dia izahay tsy manohatra velively ny resaka hoe fandrosoana fampivoarana sina zay nge mitady an'izany e fa misy atanatohatra tokony arahana ao anatiny fanatanterahana an'izany entinao le fanovana zany nefa na le contenu an'le izy ary tsy fantatry ny bandy akory tsy fantatry tsy fantatra y dia avy eo ianao a manao sony miengage anay anatina zavatra tsy fantatray any ange zany de efa tena olana be zany de eo zany le le ipoiran'le disadisa zany izahay tompoko mariako tsara fa tsy malala ninoninona momba ny convention zay ny siniavina makasika anay tsy nakana hevitra mety miteny ngambany hoe nisy fivoriana tari nisy fivoriana taroa fa eo amin'ny omda de anakiroa ihany ny fakana hevitra ofisialya na ny sa na ny assemblée générale zay ihany no tena izy ny akoatr'izay anjorony daholo i soky be niny ny tenako indray a de anambara fa mpikambana tao amin'ny omda nanomboka tamin'ny volana desambra 6700 ary raha tao ny kady tsotsotra dia 20 taona ny nampikambana tamin'io omda io a omda zay sampana iray a izay no fidiko ary fantatro fa manerana ny tanin'ny repoblika malagasy a de atokisako ny omda fa afaka isehitra eo amin'ny lafiny zon'ny mpamorona arabola izany hoe tsy arako raha ny tenako amin'ny mahazo amin'ny mahampamorona no andeha hijery a ireo tokony arabola rehetrarehetra amin'ny mahamaty anina any zany hoe nanao tany fort dauphin ny tarika na nanao tany a fenaratsoa na nanao tany ambatondrazaka fampisehona io fa ny omda no nomeko fitokisana mba hiandraikitra ny vola amin'ny mahamaty anina ana tokony hiverina ty amiko de zay zany mahatonga ana amin'ny teny hoe raha voakitikitika io omda io tompoko
de matiaro ny tenako hoe fa ahoana, fa maninona, fa misy inona. De mijoro zany ny tenako amin'izao hoe inona ny zavatra mitranga eo anatrehan'ny mamatianina anahy, mampikambana aminy eo amin-dana ary indrindra koa eo anatrehan'ny ministeran'ny kolontsaina izay anisan'ny hoe misahana ny omda. De zay zany mahatonga amin'ny teny eto hoe misy baraingy be dia be foana raha vao io omda iny mo voakitikitika. De zay zany mahatonga anahy eto zany amin'izao fotoana zao a, ary mbola porofoko foana hoe valo arivo izahay re tompoko no mpikambana amin'ny omda io, efa ho valo arivo auteur compositeur. Ireo valo arivo ireo de isaky ny fikambanana sy ny fivoriana iraisana, zany hoe ny assemblée générale, de eo zay no manao ny tatitra ny omda, toy izao ny vola miditra, toy izao ny vola mivoaka, toy izao no asa izay sahantsika amin'ity taona ity. Isataona zay tsy maintsy manao ny assemblée io, ary ny filakevi-pitantanana izay misy an'ireto rahalahiko reto a de manana manda izy ireo raha tsy diso a efa taona eo a, efa tapitra amin'ny novembre zany le mandahandry zareo reo. Ka alohan' zay ataperan' zay a de tokony misy asa foana, satria ao anatin'ny mandanao ny tokony hiasa ianao. De zay zany mahatonga anay mpikambana valo arivo latsaka reo a hoe manankina ny zavatra tianay olazaina amin'reto filakevi-pitantanana izay ao anatin'ny mandahany amin'izao a. Izay no mahatonga ny ataoko hoe ady mihitsy, satria tsy mba manaiky zay, satria ady izy ity a, ary ady a amamatianina. Azafady zany rilahy, azafady a satria manko a anao tony teny hoe araka ny teniny ministera ozy izy anao hoe vitsianisa izahay ministera no miteny an'io a, ministera no miteny an'izay dia mandainga ny ministera, tsy vitsianisa izahay, izahay no maro anisa ary izahay ny mavesatra. Ialako tsiny a tsy hoe ieboebo a oh Henri Ratsimbazafy, Charles Morin Pouty, Damane Maleo, Rosy, Samuel, Nini, Jojoby, Sintsy Voatanisa. National. Ary izahay zany no nampiditra vola be indrindra ao amin'ny omda. Fa hoe tiana ho tsinitsiniavina zahay a, tiana ho hitsakitsahina zahay de tenenina hoe poignée d'artiste vitsianisa mandainga iro. Ry zareo nefa miteny an'izay iany antsika tsy hijanonao amin'izay fa sady mampiseho taratasy misy sonisany sisisy any zoky samy zay koa anisan'ny zavatra tena tsy ekenay fampisaraham-bazana anay manko zany zany resaka zany. Tsy olona milaza hoe miahy anay, raha hoe miahy zany mantsy de maka ny toeran'ny ray aman-dreny zany, ka tsy toetrana ray aman-dreny araka ny tokony ho izy ny mampisara-bazana sy miteraka lonilony ohatran'izany hoe nareo vitsy retsy maro zao inona, fa izahay ange mato lany de novidiny e tamin'ny isam-bato petsaka e. Dikan'izany a misy olo tena zany zahay, fa rehefa tsinotsinoavinao moa le rafitra de afaka miteny zay tianao tenenina angenao e. Ary milaza ihany koa ministera mampita eto a satria e raha tsika mahita fa lasa somary guerre de communication le izy, mialatsiny amin'le fampiasako amin'le teny frantsay, lasa ady tseratsera angazety zany le izy. De ohatrany hoe zay tena samy manesikiny azy de zay tena manana hevitra mafonja ve no aresy amin'ny farany engany mba tsisy hoe resy somaresy aloha raha ho anay mpitazana, satria ny zavakanto zany zava-dehibe ho aminay manokana. Tsy faly mihitsy zay raha misy disadisa zany eto amin'ity firenentsika ity, indrindra fa ianareo mpanakanto a, ianareo mpamola vola ny kolontsaina iraisan'ny malagasy, ny zavatra voizinareo no mivadika ho kolontsaina hitambaran'ny nation zany e. Raha izay no ilazana anazy a, mampita an'le argument ministera ihany zany ataoko eto, satria ministera moa tsy eto milaza ny ministera fa
rentable kokoa ho an'ny rehetra rehetra na ny artista vao miforona vao manomboka mamorona sy misehatra sy hoan'ny andrarezina samy mahazo aratrariny ny tombontsoa amin'ny vokatry ny asany a ny fanovana hita ny fanovana hoentiny zareo ao anatin'ny omidara tsy hiteny afa-tsy ny hoe le fanoratana ny vokatry ny zavakanto atao ao anatin'le sangalasa ao anatin'le le logiciel zay entin'ny manova ohatra de manahoana indray ny makasika an'izay zay no teneny ministera hoe samy mahazo aratrariny ny tombontsoa amin'io izy marigny manko zay azafady zandrilahy za mo tia volagna marigny io a fa izao any izahay ny ekipa anay no nanomboko an'io any ny ekipa no tarihan'ny tale zay no esorina ny ekipa zay tarihanay ankehitrio no nanomboka fiaramiasa amin'ny manova satria izahay koa mba tonga saina amin'ilay fandrosoana ara-teknôlôjia izahay fo nanomboka an'io zahay ary tsy izay fotsiny ihany nanao koa zahay hoe ahoana ny ahazoana vola amin'olona manao copie privé zany reny mandika hira any an-tranony isan'ny hevitra nataonay miaraka amin'ny ekipa zay tsinitsiniavin'izy ireo io a niny fandraharaha tamin'ny abantseranana tamin'ny douanina zany vao miditra aty amin'ny tanitsika zany ny fitaovana afahagna mandray feo sy sary dia efa akana ampahany amin'ny vola iny zany a hoentina amin'ny mpamorona hoentina amin'ny artista interprete ny mpagnatanteraka efa nanomboka ny fampandrosoagna ny fampivoaragna izahay ekipa zay tsinitsiniavinandroany efa nanomboko zahay efa nivolagna moa zany lah atao hoe tsy manda fampandrosoagna izahay fa izao averiko indray mandeha ny hoe mandingana ny lohanay na magnitsakitsaka ny lohanay tsy magnaraka lalagna a tsy mampiantso fivoriam-be akana hevitra ifanaovana tatitra tsy mila hevitra amin'ny filankevi mpitantanana izay misy solombavan'ny mpikambagna zay tsy ara-dalàgna zay ary tsy azo ekena ia anao tia volagna zandrilahy za tia volagna ie laza anao teo hoe hoe ministera zafady de hoe sarany sy ohatra zao araka ny tokony izy eny e tsara nge ny tanjony fa zany zavatra rehetrarehetra zany ve zay ve ny tena maika zao mariako fa efa embolana zay a no tsy nandray droit d'auteur ny artista rehetra ao amin'ny omita inao mampanantena sarany araka ny tokony ho izy io amin'ireo vina afaka roa taona afaka heritaona tsy le zavatra amin'izao ange aloha e tsy tokony hoe tsy tokony ataove aloha zao hoe fafana tsara aloha ny trano a de alamina ny trano a de miresaka tsara tsika de avy eo manao projet fa maninona ny projet ny mandeha aloha any ange le izy e tale mbola tsy voatendry hatramin'izao ny bandy rehetrarehetrareo tsisy mandray droit hatramin'izao ny o midamikorotana ambony ambany ny mpiasa miala ninona de tonga de projet tsy akatoavin'ny olona rehetrarehetra entinao imposena eo io ngeka na tsara io na ratsy tsy anynge ny olana e fa ilaina aloha mifandamina atao ny tenerana de avy eo miaraka makanytsika zay hoa tsy miteny ratsy io na tsara mbola tsy any satria zany tokony mbola edina hevitra fa le fomba natanterana anazy ary misy tery vaimanta ao anatin'le izy any le tena olana ao anatin'le izy zavatra satria be deaibe ny ao anatin'io nge be deaibe ny forma mety mbola ao anatin'le ao anatina ao anatin'le logiciel mbola mety manana hevitra hafa ny hafa koa e ny mpikambany hoe asivoan'izao io na ty esorona zao na maninona fa tonga de hoe anareo nytaky fanovana de ty fanovana de fanovana tsy voatery amin'le tadiavanaalagna izy ro azafady samoela tsy magnara-dalàgna izy ireo izahay zao nahazo vaovao hoe misy vola aloha sasala am'izao a raha hiditra
pikambana o izan fanapahana hoe zao ny vola aloha zany a ilana fanapahan-kevitry ny filan-kevi-pitantanana izany fa tsy anaovana didy kofehy lehibe anaovana didy jadona zany hoe raha hitsitsika zany efa mazava ihany a fa tiako nareo manitsy azy zany hoe inona marina zany zao le angatahnareo zany zao hoe satria raha niady hevitritsika eto zany a tsy mbola hidirana mihitsy aloha zany le fond a resahan'ny ministera le votoantiny arosony ministera foana satria ny ministera zao anisan'ny voniteneniny androany ihany koa zao hoe rehefa misy ny fanovana hoy izy a dia tsy maintsy misy ny fikorotanana kely na ohatra ary hoe tsika hifindra trano sy anovan'ny fipetrahan'ny entana ao an-trano dia tsy maintsy misy fikorotanana kely ary aoariana no mikioka ny tombontsoany zay zay no nambaran'ny ministera indray androany zany zao a asa raha hitanareo zay a raha ao amin'le votoatin'le arosin'ny ministera zany a tsy mbola hidirantsika aloha ny adhevitra raha ny fahitako azy eto a eo nareo moa andiso dia inona zany zao ny tena raha hitsitsika mahitsy be dia inona ny afatrareo an'ny ministera zany aha inona moa ny afatra ataonay ho anay fotsiny dia hoe misy ho ampitenenana zay moa zany tenen'ny rahalahy namanay hoe aloha sasana ny famoloana aloha zay tsika vao hitoto zay tsika vao aloha hifandamina aloha tsika apetraka le rafitra efa misy projet de loi koa mandeha ihany en même temps an'izany rehetrarehetra zany a fa eo zany le tena olana am'izao fotoana tsy misy tale tsy misy nininy zao ve ao amin'ny omita zao ve ny fotoana mety anaovana sonisony zavatra mamatotra ny omita any zany loha dany apetrakay zay tsy manda hoe fifanatonana sy ohatra zany a fa ny zavatra hitanay sy tsapanay aloha zany a avonavona foana ny nasetrin'la ministera anay hatramin'izay ministera tsy nahitanay tombontsoa mihitsy io a hatramin'za nateo an'ireo a fa tenany hoe ny volanay ange no miodina ao anatin'ny eo mitay e milaza ministera ohatra hoe manome subvention irerehany mihitsy hoe 100 million d'ariary 100 million d'ariary tamin'ny 2019 ange zany efa roa taona ange ny ministera tsy nandoa subvention na akodiny tao anatin'ny eo mita io e ary 100 million d'ariary zany nge karaha mampiasa amin'ny omidahy embolana nge zany e latsaky ny embolana latsaky ny embolana de ao anatin'ny fotoana firotaona ianao zany teo de zany ve ny lazanao aminay hoe ianao no zay ve ny mahatonga anareo manana fahefana anao tsinitsinina an'ireo mpikambana ao anatin'ireo zany tsekenay ny ampimamba tompoko ny zavatra tadiavinay a avy amin'ny ministera ny kolotsaina dia ho mpanomponay a ny ministry ny kolotsaina fa tsy ho mpanjakanay hoe manao didijadona tokony anompo ny zanany tokony anompo ny mpanakanto anompo ny artista ny ministry ny kolotsaina zay ny tadiavinay ary ny ambatako zay ny vorteria faravohitra isan'ny nangatahnay hoe angatahinay ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny mba hiteny azy mba hagnanatra azy satria zahay mino fa io manao tatitra vilagna angamba izy amin'nylehiben'ny gouvernementa izay artista namanay efa nagnampy anay hatriny ela zay ny fiheverako ka zay izy angatahinay ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny a hiteny azy agnanatra azy mba ho ray aman-dreny mba ho mpanompon'ny vahoaka mariako a fa ny fivoriana sy ny fionana de ataoko hoe raha teny frantsay national fono zany hoe samy eo avokoa ny mpanakanto ny mpamorona ny mpihira ny mpamorona indrindrindrindra satria zony mpamorona no ao amin'ny eo amida ny mpamorona eran'ny madagasikarany no miaraka aminay fa hoe ny filakevi-pitantanana no miteny ary zay a le mpikambana valo arivo latsaka reo a de ny safidy andrareo ka ry zareo no miteny ny hevitra tapakay
national ary indrindra ny gadona rehetra ny de sam songadona avoko fandray matsy ny olona miteny hoe so de zareo Antananarivo io na zareo hanina na zareo hanina fa national ny ady ataonay ary basy atifikavana re karangaranga fa tsy afenipenina anisan'ny manitikitika ihany koa no hoe resaka fitantanandra ara-panjakana ihany koa moa ny resaka satria na tiatsika na tsy tiatsika manana endrika établissement public zany ny omita nareo ihany moa ny tena an'izay teo hoe ny sata mifehy azy tsy nieritreretinareo mihitsy ve raha ohatra hoe nisy tsy ara-dalàna ny akta nataon'ny ministera le acte décisoire ny raisany rehetrarehetrareny zany de nitoriana tany amin'ny tribunal ohatra tany amin'ny tribunal administratif na ohatrany mety ho azo natao koa anie zany fanontaniana ihany ahy iny manao hoana ny makasika an'izay satria raha ohatra hoe mahazo rariny any amin'ny tribunal administratif nareo a de tsy maintsy manao retre an'le acte ny ministera eka ie efa mandalo an-tsaina daholo ihany zany fa itsika moa zany malagasy izahay artista tsy de manavanana lay loatra zany atreto aloha tsy midiky zany hoe tsy anao an'izany zay atreto aloha zany a mbola nijanona hoe mivory zay de milaza ny hevitray a de raha misy mieno tsara tsy misy mieno moa de toizanay ihany ny ataonay atreto aloha zay fa zany tsy midika hoe tsy afaka iroso amina zavatra afy zahay izy io mantsy efa ajotolo latrehanay zay nge tsy afaka hoe rahapitso hivadika mpambony indray na na hivadika manao cybercafe tapike fa efa io fiainanay de efa tsy maintsy ao anatiny io zay miady zany a araka n'izany de izy moa zany efa azavaina amintsika zany marary ohatra ny olona rehetrarehetra marary zany hoe misy valika sasaranao a de tsy amenanao a mandritra na fotoana maharitra zany ary tsy fantatra ao mihitsy hoe roviana no iva le olana zay zany ny zavatra mitranga amintsika miresaka zao ia izay koa ny magnantena zahay a fa ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny dia iteny anyo ministra io a agnanatra azy efa nisy ny tenany andao hotonintsika amin'ny tribunal administratif izy fa nivolagna moa Samuel teo hoe zahay gasy zahay mbola tsy agny fa zahay magnantegna zegny hoe anary ny ro namanao amin'ny fitondragna izy raha mahay mieno izy fa de koa nge tsy haiko inona ny afatra hoentinareo hoan'ny mpitondra fanjakana raha misy anapiana hoan'ny vahoaka ihany ko satria amafisoko efa nambarako teo moa hoe mahaliana ny vahoaka ty zava-misy ty satria nareo anena tiana na tsy tiana ianareo no fitaratra hoan'ny vahoaka ny vokatry ny sanganasanareo no enoho ny vahoaka sy avadin'ny fiainana andavanandro raha ny ministry ny kolotsaina sy ny serasera satria natambatra mantsy ireo sehatra anakiro ireo izay nandalo nandritra ny nampihira ny Samuela sy Jojoby tena mety tsy tadidina intsony angamba satria efa be dia be izy ireo nytinetenena zany de hoe ianareo re tompoko mandalo fa izay ny no eto hoe eto zay ary ny safidy an'io asa mamatianina mampihira so ihany ho aminay satria izay de sambatra anay satria ny tena tianay de mitendry gitara tena tianay de mihira eo ambony sehatra de manao any zavatra tianay a nefa lasa ahafahanay mamely tena aloha de mamelym-bady aman-janaka de manisy so sy fifaliana ho an'ny mpiarabelona rehetrarehetra ka ny afatra de hoe ianareo ny tompoko mandalo fa izahay mitoetra tsy mandrakizay akory fa nefa ny sanganasanay a mety azo lazainay ihany koa hoe mandrakizay ka de oka re rehefa mba miteny re tompoko de mba enoy marina loatra zany teniny zany fa fahendrena loatra zany fa alô raisina amin'ny tsikitsikina va tsy ihany tena mariny zany satria na tiatsika ane na tsy tiatsika
le ministre ngena le au ministère de saye toerana faefana mandalo fa tatidio fa ninina mboletra tonao ninina rapi rafaka pitso raha dia fa tsotsona ngena dia ona wafirna izeronja io sain tsalove manao zavatra iraisana mafinaritra ilaina foana ho an'ny teny mira satria izany tena zavatra fana mandroso izany ary aza ma aza tsinotsino avina mihitsy ny mpikambana ao anatiny omida indrindraindrindra ny filakevim-pitantanana fa manany heviny zareo ary any zareo io zavatra io zay rafitra hoe io ve organisme ratache inona inona azo ovainy zany ary eo mpanovana an'izany mihitsy tsika zao fa le maha olombelona sy le ma le fiarahamonina mihitsy aloha no tokony tena atao zava-dehibe zainge le tena bonne gouvernance koa e fa aza io zany a ny lalàna azo interpretena arak'izay tandrifanao jereko avataoka vy izy afanidikany jereko avakatoaka vanana izy afanidikany fa le olombelona aloha satria reo no miaina n'le zavatra nataonao an'izy io zavatra eritreretinao atao io d'accord ve le olona zay eny tompoko soky tsotsopy za fa tsisy ho tenenina intsony a mankasitraka ianao zandrilahy a nanasanay manao dinidinika ambany tafitrano ianareo no tena isaorana be a nanaiky nitafatafa teto amin'ity fandaharana dinika ambany tafitranona ny data ity isaky ny zomahalina tahaka izao no anarahantsika azy ity ary isaorana ihany ko ianareo mpijery rehetra tany atokantrano tany a izay tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany a tato anatin'izao fandaharana izao amin'ny herina anio tahaka izao dia lohahevitra hafa indray no horesantsika eto a mandrapitafa indray ary tompoko Thank you.